Man luan ipsul va vani candidatul tut am ni fiv din afrun pirenean, ni fa na marina na lis piv din at am ni brofa na tsam bat misa siv maniera na distrik, ara campitorul na pe jacun candidat doctor Jean Robinson de la CES, a ver CES a ian kiu, ni fa na tsam batu azu ni candidat am ni brofa na tsam batu na azu na fitarainen. Bulam tun fi fan inzia ni sam piana cea mai zang, piana cea irei în genul naraj, sinit cea optalu mai arriv, unii pe piana cea irei omni universite ni mai zang. Ni eva cea fain cu tel uisanz atunte de bula oani tona eva cea min fus rua riviant, nu oaz un ministera sini anci panza cana reeč, am ni tel vula nevolu anti tonti, ui ni ministera ni te de bula. Mi-a rabat o clasitu kvaveri tunga su, et om zofan pala na bavoni TV Plus Madagascar rizou. Mi-a rabat non kiu Abraham. Mi-a rabat non si pelati, mi-a rabat ni vainzigen. Alex o fait ati kena zot kude mana na vainz, ni sa pan na fan pala na bavom, ni ti al naiti, te ti zanti, fai ramatu, Christina Razana Masu, zai kandida sul mavan baok, na tulci ni ma par, mi-a rabat tupuk. Mi-a rabat non kutu. Famia lua ni te na ita fatzikia amni vainzikia amni ti alneti te iti ce amni vutuat ni fan pala amba voisik. Na virn, nu zire ni pia ma domni CES, te une ce ni psulvava ni candida era ton alma pian, si ni candida Jean-Louis Robinson anjoanti, ni lis pivizan atam ni distrikasiv na dita fivizan a flun pirenein, fiu din a faru. Laza uția fa că ni manau ni famptana ni ftana na anțura cea ise că ni brau fan da cea ambato ni fă ni piamba nou ni CES i fa vofar cea unat în la lan ni ci fa nuva na ni famptana aurien ni fividiana na ran nambara ni flua ni CES îți menți o avir ni piamba nou ni CES acusa ni fan fansana ni vatu azu ni candida tam ni brau fan da cea ambato anzatu ni sina resa na fitarena aveam ni andan si ni anchilani zura barzona si ivrasata. Țin fanisana în vatoreci am nireu brofa în dața ambatu mi s-a reis rual, nu averna uisena un influen CES. Ireu brofa în dața ambatu în zato n-a reis în afitarainan, am tuc în amirenan în fanisana ambatu ianji, nu ți mai ți au verna ran tăt. Nambara ni pichiamba în omni CES, fați mai țerina țărăreni bileta zuni candidat țărărei, am nireu brofa în dața ambatu n-a reis în afitarainan, are amptana ni lara na sinseri, are lara în bileta. Le recomptage de voile les 20001 bureau de vote de Tsuatonaizany. Ary fa misy dipitsarana mikasika an'izay. Fa ho an'izay misy fitarainana zany de ho ataonay iny zany. Tsy maintsy atao iny zany. Ary tsy tiany sambany. Fa fa be de be ny nataonay fa échantillon ho aseho anareo fa manao verification zany zay. Zay rehetrarehetra nanaovana fitarainana zany de nanaovanay zany. Te umasu ni psulvava ni candidaru am ni fiftianan aflu pirenena yankiu, nu nanovan an fanamarina nan lis pifdianan, tam nero distrigasiv na itana ulan, nan dita ni fiftianan, ten distriga ni sonira ni vung, bekil, betuk, madzang, marvoi, tuliara faru, ambanz, ambuvumbe, ari ambosaretimu. Na misi anefa ni tsfatumbana na itani pikiamba na omi CES, am ni famerena nan fanisanan vatu, nan fidzarena lis pifdianan, te am ni didpizara na yanu amua nan fanapakivja farani, uyatan ni flua ni CES. Misi mtung muo papana, ni lektor, misi nlatak. Dea, wamarina zani, zanwe zanwe misi constatation anaktelo zany misy inscrit zany avy aty aminay misy inscrit avy any amin'ny senit misy inscrit avy any amin'ny candidat Jean-Louis Robinson dia wapitaina zany le izy raha misy milaza hoe fa maninona ty latsaka dia ho an'izay manana an'izay chiffre latsaka zay dia ho anontaninay azy hoe avy aiza ny mahalatsaka azy raha mihoatra le izy dia ho anontanina koa hoe avy aiza ny mampihoatra azy fa ny document officiel ny tonga aty aminay zany no ampitahina amin'izay lazainy zareo dia ho jerena hoe aizany tsy mampitovy azy. Tsy misy fanerena ny fanaovan'ny CES ny asany milohany amoana ny vokam-pifidianana ofisialy raha nambarany ny filohany ity andrim-panjakana ity ary efa fomba fiasan'izy ireo hatramin'ny fiodinana voalohany ny fanamarinana farany amin'ny alalan'ny fanisana ny vato sy ny lisim-pifidianana araka ny fanampanazavana ny filohan'ny CES. Nanamafy ny fanfloan'ny CES fa tsy maintsy ho tratra ny fahavalo ambin'ny folo volana janoary amoana ny vokam-pifidianana ofisialy araka ny fepotoana voafaritry ny lalàna. Fa mitodika any amin'ny troika ny sadeka ny candidat Jean-Louis Robinson amin'ny toy ny fitoriana ataon'izy ireo amin'ny tokony hamerenana ny fanisam-bato.
Manantena ni echipa ni Jean-Luc Robinson fa anme tourmark amin'ny CES ni fianakaviambe iray sampirenena mba anovana fampitanana fitantsoratra. Nangataka ny fampitanana misy mpividianana tamin'ny fidiana voalohany sy faharoa ihany koa ny docteur Jean-Luc Robinson, 5 tsinomeny isinitry ireo lesy mpividianana raha nambarany Élisée Razak tatitra eo amin'ny sarin'ny Omega Janefson. Rehefa tsy naomby ny dingana narahan'ny Ankolafy Ravalomandana amin'ny anaovana fampitana ny fitantsoratra tamin'ny fividianana filoham-pirenena fiodinana faharoa dia mitodika amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena indray izy ireo amin'ny toy ny fitoriana. Nangataka fionana tamin'ny troikan'ny SADC mantsin'ny kandida Jean-Luc Robinson mba anazava amin'izy ireo ny ambarany fa fisin'ny alabato bevava tamin'ny fiodinana faharoa teo. Satria izany ireo olona roa koa araka ny lazaina hoe fa somary resy lahatra de nasaina akany ny kandida Jean-Luc Robinson a de niantenaina zany a mba raha ohatra ka mihevitra zareo hoe amin'ny tena nisy io a de mety misy fepetra tokony ho raisina hoe ohatra hoe jereo tsara ajanony kely aloha le valim-pifidianana fa mba jerena le zavatra angatanay am'le hoe fanisana andray any le bulletin de vote. Raha nangataka ny fampitahana ny lisy mpifidianana tamin'ny fiodinana voalohany sy ny fiodinana faharoa ihany koa ny kandida Jean-Luc Robinson dia nambaran'ireo mpisolo vava azy fa tsy nomeny ny senita ny lisy mpifidianana fa tarehy marika no azon'izy ireo. Sifoka fotsiny no nomeny ny senita fa tsy ny lista elektoral. Sifoka fotsiny ao anatin'ilay izy. Ny CES dia nanome baiko hoe alefaso ny lista elektoral ny senity namaly a tablona lefany de chiffre fotsiny le izy. Ohatra ny tohana kely any zay tompoko nahitan'ireo chiffre ireo satria tsy ireo no nangatahanay ary tsy ireo aminay angambany no nangatahany CES. Raha nantaniana momba ny mety ho fanekena izy ireo na tsy ny vokam-pifidianana amin'ny zoma izao kosa izy ireo de nanambara fa mbola tsy fantatra izay avoaka ny CES amin'ny zoma ho avy izao. Zay zany matokony CES zay ary ny lalàna dia mametraka fa didiny CES no didy farany amin'ny resaka fifidianana ka dia zay didy avokany eo zany aloha dia zay ny didy mivoaka eo zay. Zany hoe ikenareo zay didy mivoaka azo lavina angah. Fa mitaky ny mangarahara amin'ny famoahan'ny CES ny vokam-pividianana ny zoma ho avy izao ny moro ny manam-pahaizana malagasy momba ny fifidianana na ny gène. Ho tafalatsaka anaty krizy lalina kokoa noho ny amin'izao mantsy Madagasikara raha toa ka misy korontana noho ny tsy fankatovana ny vokam-pifidianana. Tokony apetraka mazava ho azo ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ihany koa ny tena hevitry ny atao hoe maro anisa ao amin'ny parlementa izay anendry ny prime ministra hoy ny gène. Tokony ho ajain'ny mpitondra vaovao eo ihany koa ny satany mpanohitra mba hisi ny tena demokrasia marina eto amin'ny firenena. Jerandriamaro Sirivo Randrenarizona. Tokony ho hita misongadina ao amin'ny valim-pifidianana ofisialy izay ho avoakan'ny CES amin'ny faran'ity herinandro ity ny fomba ny kirakirana ny vokam-pifidianana sy ireo fangatahana nataony ny kandida rehetra mahakasika ny tsy fanarahan-dalàna hoy ny vondrony manam-pahaizana malagasy momba ny fifidianana na ny gène. Tsy aharesy lahatra izay ho resy amin'ny vokam-pifidianana ofisialy ny didy izay ho avoakan'ny CES eo raha tsy misy ny mangarahara hoy ny gène. Antoka iray tsy ampisin'ny korontana aorian'ny famoahana ny vokatra ofisialy ny fametrahana ny mangarahara hoy ny gène. Amin'io famoahana ny vokam-pifidianana zay ho avy io tsy fantatro na amin'ny lakamisy na amin'ny zoma dia ny hoe tokony ao anatin'ny mangarahara ny famoahana an'ireo fangatahana zay nataon'ny andaniny sy ny kilany manodidina ny hoe fanakianana zay napetraka izy ireo. Zay zany ny fomba fijerinay a ary ao anatin'izay mangarahara zay zany a ny amoahana an'izy a dia mamoaka ny vokatra zay fantatsika fa vokatra tokony avoakan'ny CES dia amin'izay fotoana izay a mety hisava ny aiay rehetrarehetra zay voaresaka sy mivoizina amin'izao fotoana izao zany. Nambaran'ny gène ihany koa fa efa manana ny sata ahafahany mandray anjara amin'ny fiainam-pirenena ny mpanohitra amin'ny lalam-panorenany repoblika fahaefatra. Ahafahana mametraka ny demokrasia marina eto amin'ny firenena ny fanajany ny mpanao politika rehetra ny satan'ny mpanohitra hoy ny gène. Ary raha jerevantsika anatin'ny lalàna io dia manana anjara ndraiky ngeda be chef de l'opposition zay ivoaka ao anatin'ny zay mitony tena moa zany fa ao anatin'ny opposition a dia anana andraikitra lehibe azy manana ny
asiny ngeda be mihitsy satria raha jereko tsika lalana dia misy artikla maromaro izay mametraka azy fa olom-panjakana ngeda be anankiray izy eo ary afaka manao ny fanakianana sy fiakena zany hoe miantso ny fivoriana eo anivon'ny antenimeram-pirenena mihitsy raha ilaina. Ny tondranon'izay no nafangatahana ihany koa ny tokony hametrahana mazava ny hevitry ny hoe maro anisa ao amin'ny parlementa ka hahafahana manendrika izay ho prime ministre. Rehefa niatro sy niala sasatra nandritra ny herinandro maro ny fandarana l'invité du Zoma dia iverina indray sy manomboka amin'ny Zoma ho avy izao ary vahiny tiana real voalohany amin'ity taona ity. Ny prime ministre sady ministre ny adjutant tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, ny general Charles Rabie Mananjara. Amin'ny Zoma ho avy izao zany sy ny fotoanantsika amin'ny fandarana l'invité du Zoma raha misy ny fantaniana tiantsika apetraka dia efa misoratra eo ambany ao ny adresy maila ka afahantsika mametraka fantaniana amin'ny vahiny sy amin'ny alalan'ny adresy invité du Zoma @gmail.com aza dinoana ihany koa fa ho vahiny ny fandarana demokrasia mivantana raha ampitso manomboka amin'ny 6:30 amin'ny Radio Plus 100.2 FM ny panneau gazety Ontina Reale. Tozantsika ihany sy ny vaovao ny solomavam-bahoaka mamparitra voafidy vonjimaika izay miisa 3 manerana Madagasikara ihany no afaka manolotra ny anaran'ny prime ministra ho an'ny repoblika fahaefatra hoy ireo solomavam-bahoaka mamparitra androany. Nandrirany valandresaka ho an'ny mpanao gazety teny amin'ny fohibeny teny Ambodivona. Efa voafaritry ny lalam-panorenana ao anatin'ny 4:55 io raha nolazain'izy ireo. Na dia mbola misy aza noho izany ny solomavam-bahoaka mitambatra rehefa tonga ao anatin'ny antenimieram-pirenena dia tsy anatin'ny maro anisa tsy tafiditra ao anatiny ireo mifidy ny prime ministra ihany koa na dia ireo solomavam-bahoaka avy amin'ny antoko tsy miankina ny ara-dalana tamin'ny mampara azy hoy maranty Jean de Dieu fa ireo 3:50 ihany no mifidy ny anaran'ny prime ministra tazana teny Ambodivona ireo solomavam-bahoaka tsy miankina niaraka tamin'ny mampara androany ary nolazan'izy ireo fa efa marobe saingy tsy mbola nifaritan'izy ireo ny isan'ireo solombavam-bahoaka tsy miankana lany vonjimaika ireo no nanaiky ny hiditra amin'ny vovonana manohana ny Andry Rajoelina na ny mampara tsy nitambazana vola na ihany koa niterenaizy ireo tamin'izany hoy atrany ny eo amin'ny vovonany ny mampara. Eo amin'izay vaovao izay hatrany dia raha ny vaovao maropotitra avy ao Ambotsiroatra dia efa nanao sonia ny fifanarana miaraka amin'ny mampara i Randriarimalala Arjon tamin'ny nandritra ny fionana nitaterahana omaly. Ny aiky Randriarimalala Arjon na i John Elite fanionana tamin'ny Ambotsiroatra saingy nambarany fa tsy mbola nanao sonia fifanarana niaraka tamin'ny filoantetezamita sy ny mampara. Niresaka ny sosokevi-dalàna ananany hoentiny anatsimondrano fotsiny izy raha ny nambarany ary nolazainy tao Ambotsiroatra fa mbola eritreretiny aloha raha ho vita ireo tetikasa napetrany ireo. Fanazavana eo amin'ny fandraisam-peon'ny Diamondra Andrenaivo sy Ivra Sata. Tena marina nampanatsony tao Ambotsiroatra ny tenako a ary tonga tao ny resaka. Ny zavatra nitranga tao dia fantaniana hoe aiza ho aiza ny toeranareo a indépendant a satria rahantsika malala fa ny indépendant dia mila miditra zany anatina fondrana anankiray rehefa tonga amin'ny antenimiera. Dia rehefa nresaka moa tao dia nena dia tsotra fotsiny hoe rehefa vondrona anankiray ka mamaly ny etaetan'ireo vahoaka ireo mamaly an'ilay volavolan-dalàna lay tolo-dalàna eritreretina fa ampandrosoan'ireo vahoaka ireo a raha ny any amin'ny faritra tsimondrano raha ny tenako manokana dia vonona hiaraka satria inona moa no vitako rereo a rehefa ohatra ka tsy hiaraka amin'izay ataontsika hoe vondrona matanjaka anankiray izay. Dia izay no nresaka tao a tsy te mbola nisy zavatra notapahana tao fa nomeko andrareo fotsiny hoe ohatr'izao ny etaetam-pony ety atsimondrano ka raha mety aminareo a dia hiaraka aminareo ny tenako. Teniteny moa ry zareo hoe aloha rodiniana fa tsy ho voavaly zao ty etaeta ty satria maromaro ihany le etaeta ao ka raha voavaly le etaeta dia mazava ho azy zany a fa isy ny fiarahamonintsika amin'ny teny zao dia mbola tsy misy ny fanaovana sonia fa fampiresahana kosa aloha dia nisy a ary tsy eo amin'ny resaka hoe vondrona mampara ihany io fampiresahana io fa na ao amin'ny ASVM ary misy mifampiresahana na any amin'ny atoko hafa sasany ary misy mifampiresahana aminay indépendant zany a dia eo zahay a no mieritreritra
ary efa mifampidinika foana izay hoe iza ny tokony arahana. Nilaza ho tsy nahazo fandrahonana ary tsy notambazana vola ihany koa i Arjaona Randriarimalala. Fifampiresana tsotra ny natao izy ary maromaro ireo solombahombahoaka tsy miankina voafidy vonjimaika no nantsoina niakatra teny Ambohitsiroatra ho Malio. Efa nanao sy ny fifanarahana niaraka tamin'ireo vovonana manoana ny prezidan Andry Rajoelina nefa i Jaona Elita solombahombahoaka tsy miankina voafidy vonjimaika tao Atsimondrano hoy ny vaovao maripotitra avy eny Ambohitsiroatra. Araka ny efa nambarantsika tery ampiandohan'ny vaovao dia manana vahiny sampany fampalalam-baovao amin'izao alina izao dia tsyeza izany fa Ramatoa Christine Razanamasoa izay kandida avy amin'ny solombavam-bahoaka manohana ny président Andry Rajoelina na ny mampara ny fantaniana voalohany tia napetraka dia nanaraka ny vaovao ntsika teo a dia nanaraka ny vaovao ihany koa ianareo hatramin'izay raha ny vaovao maropotitra voaray avy any Ambohitsiroatra teny dia misy an'izay tery sy nataontsika hoe pression a mahazo an'ireo kandida solombavam-bahoaka avy amin'ny tsy miankina izay mba hidira ny ompikambana ao anatin'ny mapara. Inona fanazavana no hoetiny Kristina Zanymasoa mahakasika an'izay tery sy tsindry mahazo an'ireo kandida tsy miankina ireo? Misaotra besaka ry fanymiarabanareo, fanymiaraba ihany koa ny atao amin'ny jery ny haino aman-jery atao amin'ny TV Plus. Izyko kely aloha le teninao le hoe kandida manohana ny filohan'ny Rajoelina fa le izy a miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Zay no le fanalavanteny amin'ilay hoe mapary. Mahakasika an'ilay hoe misy protsaka hovidiana député lany vonjimaika eo amin'ireo tsy miankina amina toko zany a ka hoe misy ny teritery na misy ny fandrahonana na misy ny fampatahorana natao hoe vaovao maripotitra araka ny filazanao na ny filazanareo azy zany ray dia afaka milaza eto ary manamarina satria tsy indray mandeha koa aho fa mba efa tafahoana ihany sy amin'ny tompona ndraiky tsao Ambohitsiroatra amin'ny firesana amin'ireo solombavam-bahoaka izay lany vonjimaika any amin'ny faritra izay nandany azy ka dia asana ny firesahana fanazavana ny firesahana fandresen-dahatra amin'le hoe ny tombontsoana hoe mety mahatsara ny firotsahana ny fidirana anatina fikambanana parlementaire matanjaka dikan'izany hoe fandrahonana fa raha za aloha nanatrika na nyresaka tao tsisy fandrahonana aloha na iray aza fa tena malalaka ny safidy ary mandala an'izany fahalalana zany eny ny fitondrana izay misy ankehitriny e fahalalana raha hatramin'ny karazana lalàna maro ny olaniana fanajanana ny mpanohitra fanajanany rehetra na ireo zay tsy mitovy hevitra aminao ka mahagaga ny ilazana hoe fandrahonana na fanerena na fanomezam-bola fa everiko fa tsy maripotitra ny vaovao ambaranareo amin'izany fa loharanom-baovao tokony ho amarinina le izy a fa tsy tokony atao ny ohatrany hoe za aloha dia afaka miteny hoe tsy marina le izy fa ohatrany karazana alainga ihany ary ny any mahagaga araka ny tenin'le tato ny teo hoe hita ihany koa ny firesahana amin'ny kandida le tsy miankina ataon'ireo vondrona na toko politika hafany miresaka koa ny reny zany hoe amina kandida tsy miankina hoe andao nareo hiaraka groupy aminay fa ny mahagaga fotsiny a rehefa reny no miresaka dia voromanga angamba fa rehefa zahay no miresaka dia atao hoe vorondolo. Everiko fa mba tsy mety kosa ny filazana zavatra sahala am'izany ary hitanareo teo ary monsieur kandida député ajaiko izy Jaona Elita de nanazava izy fa tsy nisy akoraana. Fa mahakasika izay indrindra milaza nareo hoe tsy nisy ny tery tsy nisy ny vola sy ny sisa inona ny tena ilanareo an'izay hoe filana ny kandida hafa mety hoe hiaraka mapara izay mety hoe misy tanjona manokana ve mahatonga anareo hoe manao an'izay tranga izay? Oy misaotra anao nametraka ny fanontaniana. Hitanao a ny fikambanana mody hery raha miray dia manana hery sy be
fa raha ny tena marina efa matanjaka ny ny mampary tsy misy fikambanana zao a na koa hoe vondrona na antoko ao amin'ny parlement manana député maro an'isa ohatra ny mampary ary izay manome alana anazy avy atrany a priori vao mijery fotsiny hoe aiza ny antoko politika na vondrona politika manana député maro an'isa indrindra ao amin'ny parlement mampara tsy misy loatra mampara telo amin'ny dimapolo ny député ny mampara manarakaraka azy eo dia ny mouvance ravalomanana roapolo malagasy miara-miainga efatra ambifolo hiaraka isika ao amin'ny fito angamba zay manaraka azy eo ny maintso antoko maintso telo monja ka ohatran'izay satria izay antokona vondrona politika ny orina ara-dalàna talohan'ny fifidianana no afaka manendry ny prime ministra afaka miainga avy eo zany ny prime ministra mazava ho azy fa miainga avy eo mampary satria ny mampary zao ny vondrona matanjaka satria io tsy misy fitakiana hoe majorité absolue hoe amarona tena hoe tsy maintsy atsasa manila fa zay be anisa zay manana député maro anisa ihany avy amin'izay vondrona zay na antoko zay no iainga ny prime ministra ka ozy anao zany hoe inona moa no tombontsoa no mbola hoe inona marina ny tena tanjona tadiavina amin'ny ataontsika amin'ilay fitenenana hoe ikôtikôtiana député indépendant izy io everiko fa araky ny voalazany loha zany a ny article 72 ny constitution izay solombavam-bahoaka tsy manana antoko na manana vondrona antoko ny latsaka kalany dia miditra afaka miditra izy zany a amina antoko politika na vondrona antoko politika misafidy izy zany a na oato na orona fa raha fa isafidy izy zany za dia manana hoe antoky ny fandresena ny antoko ny groupe na député manana ny groupe manana député maro an'isa indrindra antoky ny fandresena manezinezina ary indrindra ny ao amin'ilay stabilité du pouvoir stabilité des institutions raha groupe parlementaire na antoko matanjaka maro an'isa no manoana ny fitondrana ny prime ministre sy ny filoha zany a izay tokony ho tandem mareo dia miainga avy ety amin'ny parlement hanoana n'ilay parlementaire maro an'isa hanoana an'ilay programme ary antoky ny stabilité ny régime en place zay ne zany le tena mba hoe ahafahana zany sady misy koa ne ny fitenenany tsy mba leo ve ianao rangamba misy mikiotikioto to zay tsy misy fitenenana avy aminay ny tsy moany aleo rangahty mba misy mpanontany aleo ozy izy a tsy henikena to zay tsy mba tsy henimpanina zany hoe tsy mba misy anao inona anao hoe ahoana fa de raza ohatrazany de malasa eritreritra ihany ah e nresaka mahakasika an'le hoe loharanom-baovao ianao teo a ivahiny ao anatin'ny fandarana demokrasia mivantana moa iontina real no mpanao gazety iontina real sy amaly an' izay ataontsika hoe fanamariana entin'ny mpanaraka ny vaovao ny TV plus madagasikara izay amin'ny sivirasifateliny fa ny tiako antanina ihany koa dia satria nareo ao anatin'ny candidat mapara raha ny vahiny teto amin'ny plateau any TV plus madagasikara ny candidat michel ratsivalaka atao amin'ny boriboritany voalohany dia nanambary izy tamin'izany fa dia nilaza mazava fa ny filohan'ny tetezamita amin'izao fotoana izao andriamatoa andry rajoelina no atolony eo amin'izay toerana prime ministra izay efa nyresaka foantsika tany alohan'ilay schema ohatra hoe nataony poutine zany hoe nilatsaka verina prime ministra izy rehefa avy eo mba hahafahany nyjanona sy mifikitra eo amin'izay fahefana izay izy raha teo efa nilaza fa ho candidat filoham-pirenena any amin'ny taona valombe folo sy roa arivo iza marina no atolotrareo candidat ny fanolorana mamoy misaotra anao fanolorana ny candidat au prime ministre aloha io dia tena miainga amin'ny hevitry ny be sy ny maro
Zay ny fanolorana an'izy io. Fa raha ny lalàna aloha izay ny dekrety mampara ny manolotra azy atreto. Mampara, mampara mihitsy satria ny matanjaka ka. Matanjaka ne mampara amin'izao. Jusqu'à présent, 53 députés, ces groupes légalement constitués, ils ont une indépendance. Ils ont une matanzaka de ajoint. Ils ont une ajoint de avion. Ils ont une ajoint de premier ministre. Ils ont une ajoint de Irina Razuel. Ils ont un idéal, ils ont une tsara. Ils ont une tsara. Ary antoka mihitsy izany ny fanolorana izany hoe premier ministre mitovy firenena amin'ny lehiben'ny filoham-pirenena. Izay no tena antokony hoe regime matanjaka iorina tsara io regime io satria manohana ny manohana koa ny filoha fa mbola misy fandinihana maromaritra. Ary ny ilazana hoe mamikitra amin'ny fitondrana ny filohan'ny Rajoelina raha mamikitra izy dia tsy tsy hianaiky ny hanao famindram-pahefana. Tsy veriko fa ny andro izay voalazan'ny CES dia manao ny famindram-pahefana ho an'izay filoham-pirenena lany eo ary arabaiko sady izany fanekenana izany satria zava-baovao eto Madagasikara. Mbola tsy nisy izany passation demokratika izany. Teto amintsika. Teto passation demokratika io, alternance io, alternance demokratika io. Fanimbiasa toerana ara de fomba demokratika hatramin'izay neny teto amintsika alternance violente raha mbanjerinareo zany hoe mbola tsy akia zany hoe ny Andry Rajoelina no lasa premier ministre everiko fa mbola tsy de akia zay satria ny mampary rehetrarehetra mbola tsy mifandinika any amin'izay ary izy tsy lahara-pahamehana aminy zany fitongina toerana mety misy idirany le tsisy lahara-pahamehana aminy tsoara angambanina hoe ipodo itongony hoe na hoe mahapremier ministre atsina raha mapety zavatra ny fampetehan-javatra ihany a izay ihany satria ny hapa ampiorina tsara izay regime tarihan'Andriamatoa filoharajaonary mampianina izay nenay tanjona anay satria hatramin'izao aloha raha tsy iveriko fa tsy raha a moins que ny CES anao fahaizana manokana na mazina inona fa io dia efa hita fa ieraajaonary mampianina no andreseo satria fiainany Andriamatoa ieraajaonary mampianina hatramin'izay dia misandratra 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 irahantsika mahita zany. Fa tamin'ny premier touro, midina izay mitarika taloha tany, midina ny azy. Mety izy ifandraisany amin'ny l'équilibre régional ve ny tsy prime ministre ny Andry Rajoelina? Raha ny feuille de route no vakitsika ary ny pratika hatramin'izay koa na ny constitution taloha dia mametraka an'io aloha. Anefa hoy aho pratika zay na ny feuille de route zay fa nefa fandaminana no everiko fa lara-pahamehana et la c'est ça qui doit primer zay fandaminana ary zay atsara antoka sy tsara petraka ny régime quatrième république voalohany zay petrakatsika. Dia mankasitraka anao Ramatoa Kristina Zanamasoa nitondro izay fanampifanazavana izay ihany teto amin'ny plateau ny TV plus Madagasikara. Sotra indrindra tompoko, sotra betsaka anareo. Any Mahajanga dia mpianatra iray indray omaly hariva no naratra tao arian'ny daroka sy ny fanenjehan'ireo mpianatra sasany tao amin'ny oniversite Mahajanga azy no ny fanaovana valifaty io ny mpampianatra iray sy eo amin'ny oniversite. Mbola misy ihany koa androany anjehan'olona manao fihetsiketsehana manoloana ny kominy Mahajanga manohitra ny fanapaha-kevitry ny fampianarana ambony. Efa mikatona androany ny toeram-pivarotana Mahajanga no nitahotra amin'ny fandrobana. Zorabarjona sy Ivrasata. Miahia tanteraka amin'izao fotoana izao ny mpampianatra sy mpianatra ao Mahajanga no nifrongatry ny fandrahonana isan-karazany. Nambaran'ireo mpampianatra fa mifandrahona ireo mpianatra tao aorian'ny zava-nitranga ny herinandro teo ka ahina ny isiny andeha an-trano. Tsy misy misokatra intsony ankio ny toeram-pivarotana ao Mahajanga nanomboka androany no nitahotra amin'ny fandrobahana raha nitatitra hatrany. Misy mpianatra iray lasa en urgence novonoindreo nitorahany vady sy nitolomo tao a teo masindray aman-dreny rehetra zay tsisy nyetsika sy responsable civil tamin'ny le trezeriba nandeha namangy fahoriana teny de tonga de hoe prorabesa iny satria manao fanakalo hevitra ty zany andamantira raha ty hatramin'izay de novonoindreo tao sofa nisy namany namonjy azy tondrasy tamin'ny hôpitaly tonga tamin'ny hôpitaly tany
na lac na vocandoi sovita ni situra fa we sovnu de o sati insat fa mande cu de telefon we tunga ti la yu anjo amarena ni atu telefon te ni avan de la yu fa tura na wachano le zaz neva nula tukni a azo soin si masaka makane mi hopital is fa ma azo menace de mort c'est inadmissible. Efa tsy ady madio tsony izy ity, tsy fitakiana fianarana tsony izy ity fa efa lasa zavatra hafa mihitsy. Ny fisindrara politika amin'izao fotoana izao no nambaran'ny doktera Mananarivo Noro fa isany mampirongatra ny herisetra tato anatin'ny herinandro. Nambarany fa tao anatin'ny telo taona dia indray no nisy fitokonana tao Mahajanga ary ny lamina vetivety izany. Nivadika tanteraka nefa izany tamin'ity herinandro ity izay akatoky ny fivoahan'ny vokam-pividianana filoham-pirenena ofisialy. Efa nisy any ity toejavatra politika ity fifidianana sy toyandrehetra io dia nijako teo daholy ireo mpampianatra izay te hikomy ireo izay manimanina ny lesera le rehetra taloha ny mpanao politika moa tsy raha izay intsony be da be mihitsy no mikiopakafo dia manjary lasa tsy hitantsony zany izay zavatra iseho amin'izao fa dia mitrano gardien dorana ny toeram-pianarana simbaina nefa dia sarotra ny manana ane dia zay mitazona miahy mikely ananany dia amin'izay a afaka mampitombo ny fananana fa raha zay kely eo fa ny efatra isanjato ny tetibola ho an'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ihany no azon'ny ministera sy ny andrim-panjakana rehetra ampiasaina amin'ny telo volana voalohany ity taona ity ny efatra isanjato ny tetibola ho an'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ihany no azon'ny ministera sy ny andrim-panjakana raha nitombana dia hiena ny fidiram-bolan'ny fanjakana ataon'ny fidiraketra noho tsy mbola fipetrahan'ny fanjakana ara-dalàna tsy mbola misy noho izany ny fampiasam-bola ho ataon'ny ministera fa iompana fontsiny amin'ny fampandehanan-drara fanadidiana Noferana ny voalazan'ireo ministera sy andrim-panjakana ampiasaina amin'ity telo volana voalohany taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo ity hoy ny ministeran'ny vola tsy mbola misy ny voalazo ny fanjakana ampiasaina amin'izao fotoana izao ankoatr'izay mbola vinavinainy ministera ho tsy andohetra ireo mpandraraha raha tsy aoriany ny fipetrahany fanjakana ara-dalàna sakana amin'ny fampiarana ny tetibola mpanjakana efatra ambin'ny folo amby roa arivo mantsy ny fandaniana izany kanefa miankina amin'ny mpitondra vaovao ny fampiarana azy mbola tetibola lafika noho izany ny tetibola mpanjakana efatra ambin'ny folo amby roa arivo lany teny anivo ny parlementera satria tsy maintsy isy ny fanovana hoentina miankina amin'ny fitondrana sy prime ministra vaovao io mantsy no andrafetana ny politika mpampandrosoam-pirenena ohatra ihany io nataontsika sy nentina laniny ny parlementa tamin'ny farany taona teo a ka dia zay ny antony ilazana ilay hoe manahirakirana ihany izy ity satria raha ny credit izay zaraina tamintsika tany amin'ny ministera tsirairay avotany a dia ilay fototra ihany no ao fa le fanatanterahana an'ireo tetikasa mpampandrosoana zay mifanaraka amin'ny politique générale de l'état zay entin'ilay gouvernementa ho avy eo zay anaovana zay ho prime ministre vaovao eo ihany keo a ny atao hoe discours d'investiture eny amin'ny parlementa zany miaraka amin'ny programa politique générale de l'état io dia mbola tsy ao anatin'izy ity ary isika izao mandeha andrafitra zany politique générale de l'état zany a fandrafetana azy a ifandraika ny budget vaovao zay tsy maintsy anaovana loi de finance rectificative voankasiky ny famerena ihany koa ny fandaniana mikasika ny solika ny dimy amby roapolo isanjato ny tetibola natokana ho amin'izany ihany no azon'ireo ministera ampiasaina amin'n'ity telo volana voalohany ity raha ho an'ny taona telo ambin'ny folo amby roa arivo fitopolo isanjato ny tetibola voafatra tao anatin'ny tetibola mpanjakana no azon'ireo ministera ny fiemora ny fanatanterana ny fividianana tsy naharaka ny tetibola nampiasain ny fanjakana noho io antony io no ministera no natonga ny fanapahana ny tetibolandreo ministera nanomboka ny volana novambra lasa teo notanteranandroany ny fanifananaireo tompony andraikitra anivo ministera niarana tamin'ny ministeran'ny vola ampafantaran'ireo ministera tsirairay ny fanovana nentina mikasika ny tetibola mpanjakana efatra ambin'ny folo amby roa arivo vaovao sosialy kosa indray dia nyrehetra nomboka ny herinandro lasa teo ireo andrinjiro mandeha amin'ny alalan'ny masoandro napetraka eny amin'ny dig anosat atreny ampasika
Manova endrika ny tanàna no mampiaina ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lalan'ny digin'ny fisian'ireto fanazavana ny tanàna ireto iroponina. Natokony isy ny fanapahariana ity tetika sety amin'ireo fokontany eto andrenivohitra ialàna amin'ny olany tsy fampian'ny fanazavana araka ny sosikevitra iroponina hatrany sy mampitiana dia miloala sy omega ranefton. Toy izao ny ety amin'ndiky manomboka eo anosy zato hatreny mpasika rehefa nirehatra ireo jiro mandeha amin'ny alalan'ny herimasoandro. Misa enimpolo amin'nyzato ny andrinjiro napetraka amin'n'ity ampahandalana ity raha toa ka mitotaly enizato izany ho andreo faritany roa azon'ny tetika asa va tsy ny fitondrana sinoa. Raha ny ety amin'ny dikina no sipatra tany no toitoeran'ity voalaza fa ho faritra mena amin'ny tsy fandriam-pahalemana nateraky ny tsy fisian-jiro manazava no antony nisafidianana azy. Nambaran'ireo mponina fa mahay olona ny tsy fandriam-pahalemana io tokoa ny fisian'reto andrinjiro reto. Misy ara aloha ny hoe tsy fandriam-pahalemana, misy koa ny fandriam-pahalemana. Fa ny tena zava-dehibe zany dia tsara misy amin'ny fahazavana hoe mba mampitohy an'le didy. Ny fiambenana ireo jiro ireo tsisy angalatra na animba no anisan'ny fepetra no takian'ny fitondrana sinoa amin'izao fiara-miasa izao. Efa misy araka izany ny andraikitra nomena ny komina sy ny fokontany amin'ny fanaraha-maso ireo andrinjiro ireo. Efa manomboka kosa ny fandavahana ireo toerana metahana ny andrinjiro ho an'ny lalana mampitoena ny mpitatafika sy feno rivo. Faritandroa no mahazo famatsiana avy amin'ny governemanta sinoa momba ny fametrahana andrinjiro mandeha amin'ny herinaratra dia Antananarivo sy Tomasina. Famiteraka disadisa eo amin'ny sampona ny fanokafana lalana vaovao mampitoena andro ibe sy analamahitsy nanomboka omaly. Misy mandany ny fanokafana ny lalana mantsy ny mponina sasany izay efa navita fefy ary voatery arodana noho ny fandalovan'ny lalana. Na izany dia niara-ny rodorodo nanokatra ny lalana ny fokon'olona avy ao Analamahitsy mirefy hatrany amin'ny zato metatra mahery ity lalana vaovao ity. Jairandrimaro Sirivandrianarijanona. Tsy voatery miodina ny Analamahitsy tanàna intsony ny mponina eto Analamahitsy raha ho aty andrenivohitra raha misokatra ny lalana mirefy zato metatra mahery mivoaka eto Androlobe. Everin'ny solotenany mponina fa hamahan'ny olana izy ireo amin'ny fitohanan'ny fifamoivozana ny fisian'ny ho lalana io. Le lalana zany a indrindrindra la fotodrafitrasa zay eritreretinao atao amin'ity toerana ity zany a be dia be fa no io sahaka an'io zany a dia tsy afaka manao ininina mihitsy amin'izao fotoana izao satria tsy afaka anorona tsy afaka aninina fa dia voasahaka an'io an'io aiza moa ny lalan'ny kamion na aiza ny lalan'ny tômôbila entina manao an'la asa. Tsy misy mihitsy lesy anankiray rahavaky io zany a dia manena ny amboteiazy satria io problema zao dia atovandry ato misy problema matetika ataony Analamahitsy ataony farmasia ato matetika ny amboteiazy ka raha vaky ity zany tsy andalo Analamahitsy intsony ny tômôbily lafa avy hatrany dia manitsy amin'ity. Miteraka disadisa amin'ny samponina eny Analamahitsy anefa ny fanokafana sy fanamboarana ilay lalana. Tsy manaiky ny anokafana ity lalam-pokon'olona ity ny teratany vahiny iray izay efa nahavita tamboho nefa izao tsy maintsy arodana izao noho ny fandalova ny lalana raha ny fitantaran'ny mponina. Na zany natsana tamin'ny moaly 13 efa tonga teto ny bilina namaky an'la lalana ny avery ambony zany fa ny ato ambany zany no misy problema ho any dia izao samby miantona zao zany zay hatramin'izao dia mbola tsy vita izy hatramin'izao aloha. Mbola nyroso tamin'ny fanokafana ny lalana sy ny fandravana ny tamboha hatramin'ny androany ireo fokon'olona. Laza kosa ilay teratany vahiny fa manana taratasy ara-dalàna amin'ny mahatompo ny tany azy. Efa novidiny tamin'ny fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny faritra Analamanga ity tany voafaritra fa lana mpokon'olona ity raha ny nambarany mpisolo vava ilay teratany vahiny. Fa tsy afaka miodina avy hatrany eo Analamahitsy tanàna eo amin'ny galana intsony ireo fiara avy any amin'ny lalam-pirenena fahatelo sy avy any Analamahitsy cité nanomboka androany. Natao vaaolana amin'ny fitohanan'ny fifamoivozana be loatra eny amin'ny faritra Analamahitsy ity fanapaha-kevitra ity sy ny mpandrindra ny fifamoivozana eny Analamahitsy naharitra hatramin'ny ora telo mantsy ny fitohanan'ny fiarakodia sy teny Analamahitsy teo aloha teo. Jairandrimaro Sirivy Randrianarijanona. Anisan'ny faritra anjakany ny fitohanan'ny fifamoivozana mandavataona ny eny Analamahitsy raha ny eto Antananarivo. Mety haritra ora telo ny fandalovana eto Analamahitsy mandra-pivoaka ny ambohitra Rahaba na ny mifanohitra amin'izay teo aloha. Nandray fepetra vaovao mba hisorohana ny fitohanan'ny fifamoivozana ny fikambana ny mpampiasa lalana eto Antananarivo. Tsy navela iodina avy hatrany eto amin'ny sampanana manakaiky ny galana Analamahitsy tanàna intsony ny fiara nanomboka androany.
tsy maintsy miodina eto amin'ny rond-point andrano bevava manakaiky ny mare masay noho izany ireo fiara raha hiazo hananala mahitsy tanàna sy ny sampanana mankany amin'ny lycée français Ambatobe. Everin'ireo mpandrindra ny fifamoivozana fa mahomby ity fanapaha-kevitra ity ka ho ampiarina any amin'ny toerakafa misy fitoana ny fifamoivozana. Izy ity zany mbola fanandramana, zany hoe ese zany ny atao ty ahafahana mijery manahoana marina ny fomba fa atsika mamaha zany la fitoanany fifamoivozana. Dia isany natao voalohany zany ty anala mahintsy ity. Ny teo zany raha mahitsika isan'andro a dia bloke be foana eto, zany hoe misy ambota ahy be fitoanana be foana eto, adiny telo. Avy any raha ohatra ka miala avy any sabotsina menany ny olona mandeha mankaty adiny telo vao tonga aty. Zany hoe lay izy zany a raha hitanareo tsara dia misosa foana, tsy misy tsony la mijana mamony motera fa misosa foana la fiara zany. Zay zany zavatra hita hatramin'izao. Ny olana fotsiny a misy an'le mbola mahita le lalaponza foana zany e, le miodina misy miodina kely ao ananinao dia iny le miodina kely iny a efa micrée ambotaiazy kely. Nylaza ireo mpamily mivezivezy amin'iny lalana iny fa tokony ho tazonina ny fanapaha-kevitra. Ny ena ora iray mantsy ny fandalovan'izy ireo ao anala mahitsy raha ora roa farafahakelina izany teo aloha. Mahavay ihany la izy amin'ny lafiny ray aloha, ny lafiny ray nefa ohatra mitohana ihany la izy ndraindray. Ohatrany isan'andro izao adiny roa na adiny roa sasany. Ny androany raha ohatra ny androany izy aloha adiny ray ara tsisy. Tapitra ny vaovao izao ho an'ilay izao mamivotoana antsika rehetra indray sy raha mpitso. Velomatompoko. Velomatompoko.